Haleloia. Miverina amintsika eto indray, miarahaba antsika amin'ny anaran'i Jesosy tratry ny maraina vaovao indray. Mbola nomen'ny Tompo tombon'andro fofonaina dia hivavaka isika. Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina, misaotra anao lehibe indrindra nahatratrarana ity maraina ity indray, niarovanao anay tamin'iny alina iny. Nomenao torimaso izay nivoazinao indray izay maraina izao an. Deraiko ny anaranao mpanjakan'ny mpanjaka. Isaorako ny anao ilay Tompo any amin'ny avo indrindra. Mitenena indray ianao Jesosy ao am-pihaino tsirairay avy araka ny hafatra omenao, araka ny teny omenao ka tsisy ho raraka amin'ny tany izay tianao ho lazaina aminay, izay tianao hikasihanao anay Fanahy Masina. Misaotra Tompo. Amen. Amen. Miezaka aho manampita ny hafatra satria misy fotoana tsy manana fotoana. Alléluia, voninahitry ny Jesosy. Nofy le 3 novembre 2022. Le 3 novembre, vetivety de fina 3 novembre, firy novembre tsika androany. Alléluia. Zao le nofy nahita sary be dia be aho mandalo amin'ny masoko. Dia sary vehivavy. Dia le sarina vehivavy izay ao amin'ny profil. Ao amin'ny profil izay ataontsika amin'ny facebook, amin'ny internet. Dia Ao amin'ilay sary profil hitako ao vehivavy an, ilay vehivavy dia manao molotra, hitantsika ilay molotra sahala manao bisou ireny, ilay ataony sahala manao bisou ny molotrany, dia ataony amin'ny profil ilay sary, sarina vehivavy dia misy coeur be dia be. Dia ao ihany koa ny manova sary an, manao décoration amin'ny photo, photoshop, izay fitenenantsika anazy ireny, manao photo photoshop. Ao ihany koa ny manova endrika amin'ny alalan'ny internet le maka inona ny anarany tsy haiko ahoana moa zany hoe amboamboarina le tarehy a, asiana makiazy, asiana asiana reny zavatra reny amin'ny sary. Aleloia. Tsy eken'ny Tompo ireny. Miala tsiny amintsika, miala tsiny am-panetren-tena. Tsy eken'Andriamanitra, tsy eken'ny Tompo. Haleloia! Vakiko ny tenin'Andriamanitra, Jeremia. Jeremia toko fahaefatra, andininy fahatelopolo. Haleloia. Jeremia toko fahaefatra andininy fahatelopolo. Mila mitandrina antsika, mila mitandrina antsika miara-panahy antsika satria danger be ny ara-panahy antsika amin'izany. Amen. Vakiko ny tenin'Andriamanitra. Ary hanao ahoana hianao, ry ilay rava, na dia miakanjo jaky aza ianao, na dia miravaka volamena aza ianao, na dia hosoranao loko mainty aza ny masonao, foana ny tadiavanao hahatsara tarehy anao. Hanifoka anao ireo lehilahy tia anao. Haleloia! Ka ny ainao aza no hotadiaviny. Amen. Rava zay mihitsy ny antsoan'ny Tompo antsika eto. Ahoana ary ianao ry ilay rava? Satria nahoana? Satria mirehareha amin'ilay tenantsika. Itsika indray lasa mamorona zavatra hafa amin'io tarehintsika io. Mametaka ny sarintsika any amin'ny profil na tsy sarintsika fa sarin'olona amboamboantsika apetakantsika amin'ny profil. Amen. Za raha mametaka sary manomboka matahotra. Aoka tsika hitandrina amin'ny retraretra. Haleloia. Ao le manao décoration photo, asiana asiana inona daholo tsy fantatro. Ao ny sasany manisy reny ahoana fiteny an'izy le le sarisary ragidro, sarina le le inona ny anaran'le Le maso manja maso, hosorana manja be dia be, ao le volomaso mbola ampiana, aleloia! De asiana an'ireny de ao le tarehy a, mbola asiana fotsy indray mandeha, be dia be tsy haiko ny ny anarany antsoin- niantsoana azy fa tsy tadidiko intsony a, de efa ataontsika amin'ny fo- profil. Amen. Mampitandrina antsika izany Jesosy hiala amin'izay zavatra izay fa tsy ekeny, tsy tiany. Amen. Ao ny manisy sary coeur amin'le photo, ao asiana sary tsy hay intsony amin'le photo, ao ny atao double photo, sarinao anakiray mbola asianao sary anakiray, fanahy seduction, fanahy fijejojejoana. Amen. Ary tsy anao tsony io zavatra ataonao io, tsy esprit, enao fotsiny mijery hoe enao io fa tsy anao tsony io, fanahy hafa ny ao. Aleloia. Amen amen. Mila ialatsika zay zavatra zay ary mila mitandrina atsika amin'ny sary, sary sary isa minitra sary, isa segondra sary. Haleloia. Ianao efa tempolin'ny Fanahy Masina. Tempolin'ny Fanahy Masina tokony tsy handany isa minitra paozy anankiray photo, paozy anankiray photo. Hatrany am-piangonana zany. Haleloia. Za tena miala tsiny fa tsy akatr- tsy ankasitrahan'ny Tompo fanahy hafa le miditra amin'ilay izy rehefa avy eo. Aleloia. Maka photo anao indray mandeha indroa c'est tout. Amen. Le fiainantsika tany amin'izao tontolo izao naka sary isa-minitra isa-segondra tafiditra any am-piangonana amin'izao. Aleloia. Omaly tamin'ilay trois novembre, zaho matory eo hitako amin'ny masoko be dia be mandalo eo le photo, ao ny manao sary, ao ny photo le fihetsika tany aloha, le mbola mitongitongina moa, ah aleloia, zaho koa tao anatin'izany an, fa ny fanahy masina tsy mandresy lahatra anah amin'izany mihitsy, ary zaho tsy tia sary firy zany, amen. Indraindray reo manisy sary eo de misy aho ohatrany hoe enjehin'ny eritreritro enjehin'ny eritreritro aho de esoriko le izy, misy aho menatra ny tenako ihany aho ohatrany hoe misy fireharehana aho amin'ity, mampiditra fireharehana le izy, fijejojejoana, fireharehana, tsy avy amin'Andriamanitra anefa zay, aleloia. Tsy ny zavatra rehetra hoy izy Paoly no azontsika atao. Hoy izy ny tenin'Andriamanitra eto hoe na dia miakanjo jaky aza ianao, na dia miravaka volamena aza ianao, ataonao ny retraretra an, atao nefa tsy ianao akory le izy. Sois naturel, aoka ho naturel ny tarehintsika. Na dia izy ianao hoe tsy za anie io fa sary fotsiny asiana, efa ianao io, sarinao mipetaka eo fa asianao tovana, tovananao zavatra hafa indray eo amin'ilay photo, eo amin'ilay sary. Na kosa na tsy sarinao le izy, alanao sarin'olona, apetanao na sarin-jazakely, aleloia. Na soit tenin'Andriamanitra ny apetantsika, na soit sarintsika ny tsotra, naturel, nanamboaran'Andriamanitra antsika, aleloia. Tsy haiko averimberin'ny Fanahy Masina ato androany mihitsy momba ny fitafintsika, momba ny momba antsika le le zavatra ety maderadera ety ivelany le misarisarika, zany le zavatra fijejojejoana sy asan'ny nofo. Amen. Ary zany raha mbola mbola zany ny mahafatifaty antsika. Isa-minitra sary, isa-minitra sary, isa-minitra sary, mila mandini-tena antsika amin'izany, amen. Non. Tsy hitako hoe iza no naka sary tao amin'io tenin'Andriamanitra voalaza amin'io baiboly hoe maka sary hoe tsy nisy an'izany aho tamin'ny andro fahiny taloha. Satria amin'izao androntsika izao an, manao zavatra be dia be satana mandrihana antsika, aleloia. Dia hoy izy hoe, na dia hosoranao loko mainty aza ny masonao, foana ny hitadiavanao hatsaran-tarehina, foana! Na dia asiantsika maquillage ary io tarehintsika io, na dia asiantsika inon'inona amin'ny tarehintsika io hitady hoe hatsaran-tarehy. Foana izany hoy izy Jesosy, foana hoy izy Jeremia mpaminany eto. Zava-poana. Asiako an'ity amin'izay tsaratsara aho. Ho an'ny tenanao ihany no anaovanao an'io fa tsy ho an'ny Tompo mihitsy. Tsy ho an'i Jesosy. Jesosy mitady antsika naturel le vady ampiakarina. Amen. Maka sary asiana tongotra miakatra ambony, ny tanana mankaiza tsy haiko intsony. Izany fataontsika tany amin'izao tontolo izao nefa mbola ataontsika ihany ao amin'i Jesosy. Aleloia. Raha mbola manao izany tsika dia mila ilantsika foana ny hitadiavanao hatsaran-tarehinao, hanifoka anao ireo lehilahy tia anao. Ho avy ny andronareo lehilahy tia anao ireo. Raha izao vaninandro iainantsika izao, ho avy ny andronareo ary hanifoka anao. Nareo tsy ho tia anao satria miha mihasarotra ny fiainana. Au lieu antsika mitady an'i Jesosy, au lieu antsika mandohalika hitady an'i Jesosy, mbola mandany andro amin'ireny zavatra tsy mahasoa akory. Aleloia. Tohizo manaraka hoe hanifoka anao ireo ka ny ainao aza no hotadiaviny. Amen. Ho avy ny andro. Na dia izany ary ny ainao hotadiaviny. Aleo manetry tena foana eo amin'izay rehetra nanaovan'ny Tompo anao. Aleo manetry tena tsotsotra. Amen. Satria rehefa hitan'olona ianao tsaratsara, ah mahavita azy na manam-bola iny, na ny volanao horavainy, na ianao ary horavany. Alléluia. Maka sary any amin'ny restaurant, maka sary any am-piangonana, maka sary eny an-dalambe, maka sary any an-tsena. Eh! Alléluia. C'est l'orgueil. Fireharehana zany. Mbola vakintsika tantaran'i Jezabel, mpanjaka faharoa toko fahasivy andininy fahatelopolo. Manasa anao hamaky ny Baiboly. Raha antsika mamaly mamaky ny Baiboly tsy voafitaka. Amen. Mpanjaka faharoa toko fahasivy andininy fahatelopolo. Dia tonga tany Jesi Jesirela Jeho. Ary nony nandre izany Jezebela, dia nosorany loko mainty ny masony sady noravahany ny lohany. Dia nitsidika teo am-baravarankely izy. Aleloia. Ary nony niditra teo am-bavahady Jeho, dia hoy Jezebela, Fihavanana va ry Zimri, mpamono tompo? Ary niandrandra ny varavarankely Jeho ka nanao hoe, Iza aminareo ireo no momba ahy? Iza? Ary nisy tandapa roa na telo teo nitsirika azy. Ary hoy izy, Azerao io vehivavy io. Amen. Zany ny hafaran'i Jezabela. Nazera. Hmm. Misy fiafarany ireo fijejojejoana ataontsika ireo. Tsika ihany mitondra ny vokany. Tsy mahasoa antsika ireo. Tsy ireo mihitsy no niantsoan'Andriamanitra antsika. Miala amin'ireo tsika. Tany amin'izao tontolo izao tsika, ireny nataontsika tany amin'ny photo profil antsika, tany anatin'ny sarintsika. Ao amin'i Jesosy tsika mbola zany ihany. Non. Tsy mankasitraka an'izany Jesosy. Jerentsika anie ato amin'ny ovana décoration isa-minitra, manova décoration isa-minitra, manova Ovay tenin'Andriamanitra, asio tenin'Andriamanitra le photo de profil-nao. Vakintsika fa le tenin'Andriamanitra omena koa amin'izay iainana. Izay ny tena marina. Genesisy toko voalohany andininy faha 27. Ary Andriamanitra nahary ny olona tahaka ny endriny. Tahaka ny endrik'Andriamanitra no namoronana azy. Lahy sy vavy no namoronana namoronany azy. Amen. Namboarin'Andriamanitra tahaka ny endriny izao sy ianao. Io endrikitsika io namboariny avy any an-kibon'ny renintsika. Fa rehefa avy eo tsika manovatovana an'io. Ao ny manovatovana azy ao amin'ny photo, amin'ny sary. Ao ny manovatovana azy amin'ny physique. Tena hoe mandeha any amin'ny amin'ny coiffure, manova tarehy, misy mandoro tarehy mihitsy, mampiasa crème, mainty miova fotsy. Mahavery any amin'ny fahaverezana zany, tena tena hoe fahavetavetana eo anatrehan'Andriamanitra, mahatonga ny fahatezeran'Andriamanitra. Haleloia. Ka raha mihaino an'izao vidéo izao ianao, hikasika anao ny Fanahy Masina, anontanio Jesosy. Ny manova ny tarehintsika zava-doza, zava-doza satria tsika efa na efa no noforoniny tahaka ny endrikiny ka na tsara na ratsy ny endriky nomena antsika isaorantsika azy zany aleloia dikan'izay zay tsy mahafa-po antsika le le tarehintsika namboarin'Andriamanitra mbola asiantsika hafa mamorona hafa indray tsika dikan'izay tu as créé encore une autre visage Manova tarehy hafa indray ianao, manamboatra tarehy hafa indray ianao zany. Nefa Andriamanitra efa nanamboatra ny tarehintsika naturel. Ao ihany koa ireny vehivavy miova ho lehilahy. Lava be ty zavatra ty raha raha ho tantaraina eto. Amen. Fa na iza mampiasa tahaka an'izay ihany anie tsika amin'ilay sarisary ataontsika io. Tsika mamboatra ny vatantsika ho vatsika hafa. Amen. Mila mitandrina tsika. Mampitandrina antsika Jesosy, mampitandrina antsika ny Fanahy Masina. Tempolin'ny Fanahy Masina zao sy ianao. Ambeno izay rehetra ataonao na ny na na ny. toerana misy anao, ny tanana atao amin'ny tananao, ny telefaoninanao, ambeno. Sao dia misy fanahy tafiditra, esprit tafiditra ao amin'ny telefaoninanao. Haleloia! Aza afangaroharo. Vehivavy lasa niova lehilahy dia nandeha tena hoe lasa nandeha ny fiainana. Lehilahy niova vehivavy, mba eritrereto amin'izany ny zavatra hanjo ny fahatezeran'Andriamanitra amin'ity tany ity. Aleloia! Dia hoe mitsaratsara ny kristiana, tsy mitsara. Itsika, zany mihitsy, itsika kristiana no fahazavan'izao tontolo izao. Isika no tokony hitory amin'ireo. Hampahalala an'ireo olon'izao tontolo izao, vehivavy miova lehilahy, tsika no tokony hitory, tsika nefa mbola manao an'ireny koa, tsika mbola anatiny, tsy ny olona manova an'ireny ihany fa tsika manao photo miova koa dia efa ao anatiny, aleloia, manova ny sarintsika, manao décoration ny sarintsika, nefa tsika milaza kristiana, tsika no fahazavana ny endriky an'izao tontolo izao, tsika no tokony hitory hampahalala an'ireny olona ireny. Ny fanovana tarehy, ny fanovana ianao lehilahy niova vehivavy mila mibebaka ianao, mila mibebaka. Aleloia. Aiza ao amin'ny baiboly misy an'izany? Tahaka an'izany koa ny lehilahy miova vehivavy. Zava-doza, zava-doza. Ao ny lehilahy samy lehilahy mifanambady, vehivavy samy vehivavy mifanambady. Fanahin'i Jezabel, fanahin'ny séduction, fanahin'ny fijejojoana, fitsiriritana, fanahin'ny tsy haiko intsony hoe fanahy fanahy avy aiza zany, fanahin'ny devoly. Aleloia, aoka tsika hitandrina. Aoka tsika hiambina. Inona mahatonga an'izany rehetra izany? Satria diso tafahoatra loatra ny fijangajangana efa mihoa-papana. Amen. Tsika no tokony hampibebaka, hitory amin'ireo izay ao anatin'izay zavatra izay, ny olon'izao tontolo izao. Mety misy namantsika any voageja amin'izany. Mety misy mpiray tanindrazana mitovy amintsika, tsika no hampahalala an'izy ireny. Amen. Tsika ry hitany amin'izany ihany koa ka ahoana no no hinoany? Amen. Haleloia. Aoka tsika handeha amin'ny fahamarinana marina. Aoka tsika handeha amin'ny fahamarinana marina, amin'ny fahamasinana tanteraka. Maro anie gasy ao anatin'izany e, lehilahy miova vehivavy, vehivavy miova lehilahy, ao ny mifanambady, manova vatana mandeha any amin'ny hopitaly, any amin'ny dokotera, ary ny dokotera namanao an'izany koa dia zava-doza ny hanjo azy raha tsy mibebaka, raha tsy mibebaka antsika amin'ireo zavatra ataontsika ireo, haleloia, amen. Izany rehetra izany mahatonga fitsiriritana noho ny fitanjatanjahana, noho ny sary, misy ny sary miboriboridana. Haleloia! Mampibebaka antsika Jesosy, mampibebaka antsika mba hiverina antsika amin'ny fitiavana an'i Jesosy marina, miala amin'ny ratsy rehetra. Tsy ataontsika ambinambin-javatra Jesosy na ambikambiny fotsiny, atao ah, fanalana zavatra fotsiny fa tsy izay ny amin'i Jesosy fa mijoro amin'ny fahamarina ary mitory ny marina ary iainana ilay fahamarinana. Aleloia. Ataonao ahoana hampahalala ny olon'izao tontolo izao tsy azo atao ny manao fitafy tsy mendrika nefa anao anatin'ny fitafy tsy mendrika. Tsy azo atao ny ny manao manao lokomena nefa anao anatin'ny lokomena. Tsy possible ny olona mbola ao anatin'izay ny handeha hamonjy ny hafa. Ianao afaka. Ianao mandeha amin'ny fahamasinana. Amen. Raha amin'ny photo, amin'ny Facebook-tsika misy an'ireny, mitaky antsika Jesosy hanala an'ireny. Ilay zavatra apetapetantsika amin'ny photo, amin'ny photo-tsika ireny. Cœur, tsy haiko photo inona daholo, sarin'ange kely, misy le sarin'anjely kely, misy sary inona daholo, esory ireny. Tsy tsy sarin'anjely ireny, ataontsika amin'ny photo profil. Haleloia. Aoka ho naturel ny sary apetantsika na tsisy sary na sao tenin'Andriamanitra na sao sarintsika naturel normal mendrika ny maha kristianina antsika. Haleloia. Fa tsy hanam-pipiana no tsy asiana tsy haiko décoration retraretra zao apetatsika ao ary mila mitandrina antsika amin'le sary isa-minitra isa-segondra. Zavatra kely sary, zavatra kely sary. Avy aiza mamorona an'ireny sary ireny? Fanahy avy any am fanahy fanahy avy any amin-dranomasina mihitsy fanahy zazavavindrano fanahy ireny séduction, fanahy reine de la côte ireny, le sary. Amen amen. Ny anahy ary na sariko taloha tsisy mipetraka sariko teny le sary taloha taloha mbo nisy raha reny tsisy anahy tsy manana an'ireny aho. Nesoriko satria idole reny lasa andriamanitra kelintsika reny le sary alana isa-minitra lasa misy fijejojejoana ao lasa andriamanitra keliny ao. Aleloia. Amen amen. Miteny ny Fanahy Masina, miteny Jesosy amintsika mba mba hahafalalantsika ny marina. Mba hahatonga antsika samy handini-tena. Inona no tsy mety, inona no tokony hialana, ity tsy mety, manomboka izao aho tsy hanao an'ireto intsony, hay ve tsy ankasitrahan'ny Tompo, aleloia. Tsika no tokony hampahalala an'ireny, tsika indray koa no ao anatiny. Amen. Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany, namorona ahy sy anao. Ampy, c'est tout. Fa tsy azontsika ampiana zavatra hafa intsony. Amen, amen. Lava ny message-ko, lava ny hafatra. Fa aoka tsika mba samy ho tonga saina. Amen. Fa tsika tsy afaka manao ireny, zay fandriky ny devoly le internet. Fa kosa tsika nomen'Andri nomen'i Jesosy nosokafiny ny masom-panahintsika hitory ato amin'ny internet dia mila mitandrina antsika amin'izay. Amen. Alléluia. Dia voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany, ho azy hatramin'ny taolan-drindrina mandrakizay. Jesosy misaotra anao amin'izany teninao izany. Misaotra Tompo malala o. Mankasitraka Jesosy amin'ny teninao, amin'ny hafatrao. Eny Jesosy ô, hikasika mpihaino Anao, hikasika an'izay rehetra mandre an'izao vidéo izao. Izay tianao ho kasihina Fanahy Masina ô, kasiho. Ary mba ho tonga saina izay. Ary mba handini-tena izay. Handinika ny tenanay mandeha amin'ny fahamarinana ve izay sa mandeha amin'ny makaiza? Mpalalao izay Jesosy, ampahafantaro izay Jesosy ny marina. Misaotra Tompo, Aleloia, Amen, Amen.